Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka no handrafitra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Ho maina araka izany ny toetry ny andro saiky manerana an'i Madagasikara afa-tsy ny any amin'iny faritra atsimo atsinanana iny ihany no tombanana hisy orana tandrifin-drahona. Ny zavona ihany koa moa dia azo vahana saiky manenika ny faritra maro eto Madagasikara. Araka izany dia entanina ny mpamily sy ny mpampiasa ny lalana rehetra mba hitandrina rehefa matevina izay zavona izay satria mety akaiky kokoa ny fahitana ka sao sanatria hitera-doza. Ny mari-panantsika indray, mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina fa kosa hafana ny andro rehefa atoandro, izany hoe hisy fiakarana ny mari-pana ambony indrindra. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny any amin'ny manodidina ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary misy ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo, ny faritra atsimo ary ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Raha ny tolakandro kosa indray dia saika mbola azo orana hatrany ny manodidina ny faritr'i Sava raha toa ka ho maina tanteraka mihitsy ny andro any amin'ny faritra hafa. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny 11 hatramin'ny 31 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Hanainga 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alahady kosa indray ary dia saika azo vahana aloha ny zavona amin'ny maraina, manainga ny faritra maro eto Madagasikara. Azo orana tandrifin-drahona ny morontsiraka ny faritra atsimo atsinanana. Mety hisy rahona ihany koa ny vao maraina fa hisava miandalana ihany izay rehefa misandratra andro ho an'ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Raha ny vinan'ny maripana kosa indray dia eo amin'ny 9 hatramin'ny 30 degre izao ho an'ny faritra anatiny. 19 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 36 hatramin'ny 38 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny vinantetry ny andro ny alatsinainy ary namaranantsika sahady dia mety hahazo orana tandrifin-drahona hatrany any amin'ny faritra atsimo atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha mahakasika ny maripana indray dia manodidina amin'ny 7 hatramin'ny 30 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Boeny, Betsiboka ary Melaky sy ny atitaniny ny faritr'i Menabe. Dia izay indray ny vinantoetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.